Tonga daholo zanagasikara, mbola ao nareo. Resaka momba ny rondriany resantsika androany, dia hoe inona ho voatsikaritry ny lehilahy rehefa hiaraka madama izy? Masondry. Maninona ary indry ito no mikipy foana? Kanefa sokafy nge ny masondry e, dia mba jereo le ry atao jerena ohatra ny paozin'olona mikody a. Ampiovy kely ohatran'izay, jereo kely ohatran'izay izy a, dia mba somary atao amin'ilay mikôtikôty tsara be iny, dia ho hitandry tsara fa hanomboka lasa dangitra tsara izy amin'izay fotoana izay. Noho izany a, aza mikipikipy ao intsony ndry a, fa tsy dia ilaina loatra ilay izy. Eny e, anisan'ny mampatonga vehivavy ilay hoe lasa mikipy moa amin'ny ankapobeny iny, lasa anisan'ny mampifantoka tsara be ny raha ohatra indrindra ao anatin'ilay hoe mankafy. Fa na izany na izany ary, mba jereo kely ihany a i ramose a, mba anisany ilain'ny lehilahy ihany koa izany a, mba hoe fantatry ilay lehilahy hoe mankafy tokoa ve ndry sa tsia. Mahakasika ny feo indray, dia mba ataovy an'ilay feo tsara, ilay mikarantsana kely, fa ndry kosa avy eo dia hanao feo anao horera be rehefa ao. Mba ataovy an'ilay tsaratsara milantolanto mikaratsana, mba mankafy ah ah ah. Ny volo eo aloha, amin'ny ankapobeny, tsara ho fantatry ny vehivavy fa ny lehilahy dia mankafy vehivavy lava volo. Amin'izay mba misy sotosotominy rehefa raikitra ny lelo, dia ohatra ilay mitaingina soavaly ireny, grotsy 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 grotsy. Na izany na tsy izany ary moa, ndry kosa avy eo moa dia hanao an'ilay perruque, na koa ohatra raha tsy lava raha volon-dry, tsy manino izany, tsisy maharatsy an'izany fa natoraly amin-dry io, fa mankafy vehivavy lava volo ny lehilahy. Eo kosa nefa ilay volo e, sao kosa ndry lava volo kely ka eto amin'ilay volon-tanan-dry sendra misy volo-tongotra, eny amin'ilay volo eto amin'ny tampony sy ary amin'ny lava-body. Misy ny lehilahy ilay sarodia kosa tsika, tsy hiteny andry ny lehilahy fa ny any an-tsaina tena voretra be ka lanin'ity. Ary tsara ho fantatry ny vehivavy, amin'izao moa izany efa lamaody ilay manala volo, manala volo amin'ny tarehy, manala volo amin'ny tanana, manala volo amin'ny tongotra. Raha ohatra indry ka tsy zatra manao an'izay a, dia aza kitihana mihitsy, satria vao indray mandeha ndry manala volo, izay mantsy ilay efa lamaody amin'izao a, esorina ilay izy dia lasa mandimandina tsara be mahafinaritra. Fa rehefa zatra amin'io ndry, dia ho hitandry tsara fa maniry foana io volo io. Raha manam-potoana moa izany ndry anaovana ilay izy dia atao, fa raha tsy manam-potoana, aza kitihana. Manjary lasa fieritreretan'ny lehilahy hoe lehilahy ary ve ity miaraka amina ity, sarin-dahy ary ve ity? Jereny ndry misy volotongotra, volotanana, ohatran'ny somary hafahafa ihany, hafa ny hoe lehilahy mankafy lehilahy. Manaraka dia atao le miaina. Mba tian'ny lehilahy ihany koa le paozin-dry le somary misefosefo, tsy hay hoe misefosefo ohatry ny ahoana, mba ataovy tsara le izy, mba fihetsiky ny olona hoe mankafy tsara le izy, fa tsy hoe ha kofony eo koa le rehefa naninona ary ka lany ity zava. Mba ataovy tsara, mba hoe mankafy tsara hoe tiako be izy izany, tsara be izy izany, mba atao ohatran'izay dia mba tara tsara le hoe o mankafy tsara ka lany. Ilay fofona eto moa izany, amin'ny ankapobeny tsy misy fanomezan-tsiny a. Raha ohatra indrindra ka marary kalapiso kely, dia tsara foana mila mandeha manatona gynécologue. Raha ohatra ka masiso be ohatran'ny trondro maina ilay izy, efa tsy natoraly izany. Na izany na tsy izany ary, efa masisosiso kely foana ilay ao ambany ao a, dia raha ohatra ka hoe izay le lazaiko ohatran'ny trondro maina, mila manatona dokotera, fa tsy tokony masiso izany mihitsy io a, rehefa hoe miaraka amin-dramose. Eto amin'ilay vatana indray, mba ampiana ilay somary môlamôla mijejojejo mipelipelika manao ohatran'izao, fa tsy ndry moa izany manao vatana akondro be fotsiny, mba ampindry somary an'ilay milalao nono kely iny, dia mikitikitika vatana iny, dia somary mipelipelika ohatran'izao, tongotra môlamôla ohatr'izao, dia mba tary ilay ry mahita ndry amin'izay fotoana izay, fa tsy hoe miandry ndry hoe alefaso fotsiny izany fa izay fanarahany ihany e, efa vita tonga dia miandry, dia efa miala koa tena izany, dia eo izany ilay ry tiako mampimena izy tokony handeha hanatona andry raha lasa tsy sahy. Eo ny akanjo ihany koa, mba mila akanjo môlamôla sexy ho an'ny lehilahy ihany koa. Ndany ialahy mividy akanjo tsaratsara ho an'ny madama, mba hampazoto anazy sy hamôlamôla anazy amin'izay zavatra izay. Ary aza manaratsy anazy ialahy na manambany anazy ialahy, satria tsy na io anisan'ny mampatonga vehivavy lasa kamo io. Ny zava-dehibe dia le hoe mankafy, mahita ndry le mankafy iny ny lehilahy, tena ankafizin'ny lehilahy iny a. Noho izany ry kalapiso kely, raha tiandry ny te hanala azy, raha tiandry ny mankafy, ankafizo le izy a, tiavo izay ataon'le ry, dia ho hitandry tsara fa mahazo fahafinaretana tsara ndry. Mazotoa.